Sehatra politika indray kosa ary voninatra ny tondra ny anjara biriky ny amin'ny fanarenana ny firenena Andriamatoa José Andrianwilson na José Kely no afantarantsika azy amin'izao fotoana izao dia mpanolosaina manokana tsy maritra ny Prime Minister lehibe ny governementa ny tenany. Nanomboka ny taona roa sy roa arivo no tsy nahazona andian'i Madagasikara i José Andrianwilson na i José Kely hatramin'ny taona sivy sy roa arivo. Ankehitriny dia mpanolotsaina manokana tsy maharitra na conseiller spécial non permanent an'i Premier ministre Jean Ravelonarivo ny tenany. Atokony tsy nahitana satria fantatrareo moa fa zay anisan'le voatery niala teto amin'ny tanindrazana tamin'le ndoran 2002 ireny dia hatramin'ny 2009 zahako dia tsy nahazo nandia ty tany tia. Ny antony dia tsy nahana pasiporo aho zany, tsy nahana pasiporo nafahana nyvezivezy nanompilena tany a Frantsa. Hatramin'ny 2009 ny afaka mivezivezy eo indray tamin'ny tetezamita moa tsy nisy atondraharaha azo sanina teto. Niasa courateur coup consultant amin'ireny bailleur de fonds ireny dia tsy nisy ny bailleur de fonds tamin'izany dia tsy nisy asa natao dia voatery namelona vady aman-janaka tany fa nivezivezy teo ihany. Dia amin'izao fotoana izao moa fa miverina ny amin'ny loany tsikelikely ny zavatra rehetra dia miverina mba jery zay hoe ina ny azo manomezan-tanana zany ny firenena indrindra moa ny Prime Ministre zay voateny izao azo atao hoe havana na rahalana zandry miaratsiny amin'ny Premier Ministre manomana zany dia rehefa atsony dia tonga satria na kely fotsiny ary nataontsika ary hoe sotro kelyna ranomamy anatin'ny ranomasina ary noetinao dia efa ilaina zany amin'izao fotoana izao dia matsiaro mahana didy dia manao. Anisan'ny naneho ny tsy faran'ny heviny ny tsy fifankazahoana eo amin'ny ministera mpanjakana misahana ny tetikasan'ny fiadidinan'ny repoblika sy ny fanajarenany tany ary ny mpiasa eo anivon'ny tahirim-bola mpanjakana. Misy mpanjakana tena mivoatra ny lalana Antananarivo, zavatra tsara zany. Ny trésoro tia naraka aratsaka sy andavan'ny lalàna, zavatra tsara zany. Tsy fantatra moa fa ity an-tany tsika dia somary niakapeo, somary nisy tsika fifandirana. Seo vahoaka tsy misy paratsy an'izany kanefa ny lamina ho azy ihany izy hitantsika iny a misy fomba hafa mety azahoan'ny fanjakana manao lalana Antananarivo lazay ministre finance ny trésor koa natahoran'ny olona hoe roana vera pitso efa niandriandriny zany angamba ny sasany a dia zaolo izy mbola ao dia manantena fa maromaritry raisana fampivaram-pirenena zay resahany io angamba tokony atomboka amin'ny zavatra ohatran'izany hoe rehefa nisy zavatra tsara toka tsara ny jerena fa tsy lafiratsy lafi tsara ny jerena hoe nisy zavatra tsy nety ve nataon'ny ministra dia arenina izy misy zavatra tsy nety ve ny toetra ny mpiasa trésor somary aniratsira mitondra fanjakana dia teneny ministre finance izy zao dia angamba milamina ho azy iny a atinotsiny izy satria ny asa fanarenana mbola goavana be. Mikasika ny tahirim-bola iraisam-pirenena sy ny resaka FEC na facilité élargie de crédit izay mbola mitohy ny fifampiresahana mikasika izay dia voalazany fa tsy ny vola izay hoentiny izany faika izany no zava-dehibe fa ny fandaharana asa toanany izay heverina fa hitondra fitombonin'ny arikarena. Anisan'ny voaresaky ny FMI farany teo moa ny olan'ny jirama izay tsy nijanona amin'ny resaka delestage ihany fa mikasika ihany koa ny politika ny angovo amin'ny ankapobeny.